Saotran'Andriamanitra isika mbola afaka mifampitotro ambavaka. Ka hanatanteraka an'izany isika, asaiko ampitiavana ary ianao. Raha tsara indrindra izay any an-danitro misaotra anao zahay satria raisinay tombontsoa ny mbola afaka mitondra ny antombavaka eto anatrehanao. Toy izany ihany koa ny fangatahanay manokana famelan-keloka. Anananay antoka sy fiadanam-po. Koa tononay manokana eto ny namanay izay andeha ho any ivelany any amin'ny fianarana. Tompo malalo, ianao no efa nitantana ny fafany mandeha. Koa tsy afoy, tsy asaraka azy ianao, hiaraka amin'ny mandrakariva, tsy atsapa ho irery izy. Rataka fahombiazana avy aminao, fierovana ihany koa. Ary ho voninahitry ny anaranao zany fijonoava volombelona ny amin'ny fahatsaranao eo amin'ny fiainany ihany koa. Misy namanay anankiray ihany koa izay eo am-pikarakarana ny taratasy, antontan-taratasy momba ny asa ho an'ny zanany. Tompo, raha tena mahasoa izany satria ianao no mahafantatra, mangataka manokana izy mba hidiranao an-tsehatra ka ho tanteraka soamantsara. Raha tsia kosa dia ianao no hanolotra izay mahasoa sy sahaza ny mpanomponao, indrindra ho fanomezam-boninahitra ny anaranao zany Tompo, ary ho fifaliana sy fiadanana ho an'ny zanakao. Tonoina mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.